Ao anatin'izay asaramanitra izay efa tsy ho ela intsony izay dia tsy nanadino ireo mpikambana ao anatin'ny AGGM na ny Association des Jeunes Journalistes Madagascar ireo tompona andraikitra ao anivon'izany fikambanana izany sy ireo mpikambana rehetra zany dia ny arapaly ary dia nisy ny fizarana nofokena amin'ny tampiavanana ho an'ireo mpikambana rehetra eo anivon'izany fikambanana izany. Vage menaka akoho ireo no nozarain'ny AGGM na ny Association des Jeunes Journalistes de Madagascar andreo mpikambana ao aminy amin'izao akatoky ny fetin'ny asaramanitra izao. Hetsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny esikara sosialy ny fikambanana. Fa ankoatra izay dia nahasolosaina misa dimy ihany koa ny fikambanana tao anatin'ilay esika fikarakarana ny fetindray ny herinandro lasa teo iny, fitaovana entina indrindra anatanterahana ilay viana amin'ny fanokafana ny centre de presse. Ia araka ny efa fanaon'ny AGGM moa zany amina tontona fety tahaka izao a dia misy ny resaka sosialy fomenan'ny mpikambana tamin'ity andro anty a vary a menaka dia akoho no nomenan'ny mpikambana zany. Ankoatr'izay moa zany dia efa nambara ombenimbeny fa ny isika AGGM dia nanatanteraka ilay fety ho an'ny ray dia tsy mipariovy analakely. Ny vokatra tao anatin'izay dia reto solosaina reto a miisa dimy izy ireo. Ny tanjona amin'io zany dia hoe anaovana centre de presse izay efa andalana ny atao hoe fifarikirozan-kevitra amin'ny tompontrano amiatranan'ilay centre de presse ireo zany. Ankoatra ikio zany dia anatin'ilay ataon'ny AGGM ihany ankoatra ny fiofanana izay ho atao ny AGGM koa zany dia voasan'ny ministera mpiahy amin'ny fakakevitra amin'ilay tontolon'ny lalàna mifehin'ny serasera eto Madagasikara dia anainganan'ny mpikambana anatin'ny AGGM zany a ny fakakevitra zany hoe isika mpikambana izay manan-kevitra ho aroso amin'io fifanakorozan-kevitra momba ny lalàna mifehin'ny serasera io dia angatana tanindro zany a mba andefa izay sosokevitra ho fanatsarana ny tontolon'ny serasera lalàna mifehin'ny serasera eto Madagasikara izay. Ny manaraka ataon'ny AGGM zany dia ilay fiofanana izay hotanterana ny fikasana moa dia hoe ny volana jolay zao no fiofanana izay hotanterana saingy tsy tratra io satria mifanindry amin'ilay fionana izay tanterana ministerana serasera dia hoaempitra amin'ny volana aogositra izay fiofanana izay nytoerana dia tsy miova fa any Antsirabe ihany zany. Mbola maro ireo hetsika ho karakarain'ny AGGM ao anatin'izany ny fanamafisana ny fahaiza-manao ndreo mpanao gazety mpikambana amin'ny alalan'ny fanofanana azy ireo ka amin'ity taona ity dia isy ny fanofanana izay ho tanterahana any Antsirabe ny volana aogositra izao. Isy ihany koa ny hetsika fikarakarana alim-pandizana ny volana oktobra.